Salama daholo e! Araka le resako farany moa zany de hoe be dia be ny thème azontsika ifanakalozan-kevitra fa tsy voatery politika ihany. Ka androany aho zany an hitondra ny traikefa ananako sy ny fahalalana ananako mikasika ny chaîne hi-fi. Chaîne hi-fi, inona moa zany zavatra fiheno ao an-trano, hafa le sono ampiasana any amin'ny spectacle na bal fa amin'ny salon fihenoana. Inona moa zany samy manana ny traikefa sy zavatra fahalalana zany fa fampizarana le le zavatra fa le izy angamba ny tena matetika ny lehilahy no tena Tia an'le resaka son ao an-trano na anaty fiara. De avy eo ny vehivavy angamba ny torohevitra ko amin'ny vehivavy androany de hoe raha tianareo ny vadinareo a hijanona an-trano dia ividiano a chaîne hi-fi izy, chaîne hi-fi milay. Tsy mampaninona mihitsy mandany vola amina chaîne hi-fi satria fahasambarana le izy mihaino son tsara zany ao an-trano an, de tena fahasambarana ho anay tia mozika moa zany, ho anay tia son tsara, de tena mahazo fahafinaretana tanteraka zay an, de kamo zay andeha hivoaka. Fa io koa inconsciemment mety tsy eritreretin'le vadinareo akory ny andeha hivoaka lava andeha any amin'ny bar Satria tsy à l'aise izy amle le inona moa zany le le tsy le ao an-trano zany a satria misy ny bandy tsy manana chaîne hi-fi koa raha ao an-trano a satria tsy fantany le izy a tsy fantany maha zava-dehibe an'le le resaka son zany e hoe tena fahafinaretana io a fahasambarana io a ary passion. Be dia be no mihaino mozika amin'ny youtube. Alefa ny youtube amin'ny télé a, dia le son mivoaka amin'iny télé iny ihany a, iny ihany no henoina. Ka io koa manko rehefa resaka fahazarana e, rehefa zatra mihaino son de merde ianao a, dia iny ihany no hitanao fa tsy mivoatra mihitsy le sainao fa mieritreritra fa iny no tsara, dia variana amin'iny koa. Be dia be mihitsy nareo a, tsy ny bandy ihany fa mandefa hira amin'ny inona moa zany amin'ny télé, amin'ny youtube dia le son mivoaka amin'ny télé iny ihany. Hafa mihitsy an, voavoakany rehefa chaîne hi-fi ny avoakan'ilay izy. Dia ao moa no mitondra JBL. JBL iny le any hoe bo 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 tsisy qualité mihitsy. Fa rehefa rehefa zatra miheno zavatra botolo nareo de tena tsy tsy maheno mihitsy a hoe ratsy zany son zany, tsy maheno ino moa zany, tsy mi-gêner anareo le son ratsy a raha ohatra ka zatra miheno zavatra botolo nareo, iny de hoentina le le JBL kely misy ara le bluetooth kely ohatran'iny, iny henoina ao an-trano, iny no hoentina mandehandeha any amin'ny fitsangatsangana hoenina de hitanareo fa milamina ny fiainanareo, tsara ny fiainanareo fa saingy Raha vao mi-decouvrir zavatra hafa nareo amin'ny fiainana dia miova io fiainanareo io, miova ny fahasambarana ananareo. Ka zay zany an le votoatin'ny resako androany satria saiky tsy zara ihany aho nividy an'ity inona moa zany home cinéma fampiasaiko amin'ny resaka son satria raha io home cinéma io any amin'ny 9.2 zany hoe anaky sivy ny baffle miaraka amin'io fa za ny anoko de mozika tsina de stereo de stereo izy io io zany no vao ni-installeko a de za mieritreritra hoe maninona moa raha mba mizara marina e mba mizara ny zavatra ananana satria Be dia be koa mety manana son chaîne hi-fi anatin'ny trano fa raha tsy raha tsy mampiasa câble optique câble optique na mampiasa câble HDMI henoina azy a De tsisy dikany, nefa be dia be ny tsy mahafantatra akory ny câble optique, de mbola misy koa anankiray ary inona izy iny tsy tadidiko anaran'ilay anankiray iny fa ebonite, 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 tsy tadidiko ny câble anankiray fa reto zany e, ity a le optical câble ty a efa ela no. no zany ampiasana fa am'izao fotoana zao a ny HDMI ny tena mafeno tsara ny ny ina moa zany le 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 son raha amy resaka ampli ao an-trano. De satria za zany a nampiasa Bose, Bose foana tato an-trano, Bose a lifestyle lifestyle deux 235 hatram'izay hatram'izay tony vidin'ny Bose tony a any amin'ny, tsy haiko, any amy 2000 euros miaraka amy baffle kely, baffle kely ohatry tony fa tena enjana ny son a, baffle kely ohatry tony ty stéréo a, de ny subwoofer, subwoofer ty ambany ty fa tsy voatery APK. De araka teniko teo hoe raha ohatra ka mampiasa chaîne hi-fi nareo na home cinéma ao trano, ka raha mbola fil ny ampiasanareo reny RC RCA reny na fi fisy jack ny ampiasainareo a, de tena tsisy dikany a ny anananareo chaîne hi-fi. Nefa be de be za mandeha tranon'olona mijery ny olona manana chaîne hi-fi ao an-trano a, fa de fatorana amin'ny ihany fa tsy maintsy tokony misy a aiza moa izy teo optique a io entrée optique io a na HDMI a, zay nareo vo mahazo son a parfait, tena hoe parfait. De ny branchement moa zany a ina moa zany, raha ohatra mila fanazavana manaraka, raha mila fanazavana fanampiny bany a, de azoko atao mampianatra, fa en général de ny entrée zany hoe ty zany avy any amin'ny ina moa zany, avy any amin'ny ordinateur anao a, na avy any amin'ny DVD a, na avy any amin'ny lecteur rehetrrehetra zay anananao ao, de ny sortie a de sortie HDMI miditra anatin'ny télé anao. Zay ny fandehan'le izy. Ka raha ohatra ka mbola câble ohatry tony nampiasainareo a analogique reo, tsy digital, de zéro ny son. De araka teniko teo hoe raha ohatra ka ina moa zany tsy zatra son tsara le olona, de tsy hitany mihitsy mahasamihafa an'izany. Ohatra ny hoe alefako zao a me mety tsy de heninareo any ny hatsaran'le son am'ty Denon-ako ty. Lasa atoro aloha le Denon le vao nividiko ty, vao nividiko Denon io. De marina fa hoe lafo be zany raha ohatra ka ina moa zany mividy investizana io, fa fiainana io, fiainana andavanandro a, fiainana mandrakizay. Nisy an'le fi de sompanina mandany vola, fa io zany a ampli tuner io a 4K. De le ny antony nanasoloko an'ity le Bose ty, satria i Bose ty tsy manana an'ity 4K ty am'izao fotoana zao, efa ina moa zany ultra haute définition a ny image amy télé a misy ara zao efa misy 8K, fa 4K aloha zany misy a. De raha vao tsy manana an'ity 4K ty ireto fisy HDMI reto a, de tsy afaka manao n'inontsina, satria ny sary amy télé koa tokony hivoaka ino moa zany, hivoaka ultra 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 D. De 9.2 180 watt ity anina ty. De raha ohatra zany nareo zany ohatra mijery a ohatra hoe ny tarif, de mety taitry nareo a ny vidiny io a tafakatra any amin'ny 4000 euros, 4000 euros ny vidiny io. Fa kosa afaka mividy d'occasion nareo a, mahita occasion nareo a eto amy 900 euros. Tsy ampaninona mandany vola indray mandeha, de mahazo zavatra tsara ao an-trano a, tamana mivadinareo a, tamana lisany ao an-trano satria mihaino mihaino zavatra tsara. De le tsy fahazarana mihaino zavatra tsara de mahatonga ohatra ny hoe da zao alefako zao ny hirany zany, qualité ny son na de tsy haina any amin'ny téléphone-nareo ara ny hatsaran'izany a. De lasa averiko a Zareo le qualité. Za zao mihaino an'izany ato an-trano an. Fahasambarana. Dia raha olona mpihaino JBL, Bluetooth kely iny nareo dia tena tsy fantatrareo akory ny différence fa andramo an mihaino chaîne hi-fi dia tena ohatranareo zany zany mozika zany fahasambarana dia izay no mahatonga anah Ahoana moa ny fomba henoako ny hiran'i iza moa ry Leonel Lionel aiza moa izy teo ah. Zao ny fandreny ny hiran'i Lionel ry ry Big MJ zalahy manao playback rehetra ireo an. Vraiment c'est nul à chier les sons indrindra fa inoana amina chaîne ifi ohatr'izao. Zany ve? Tena ratsy, ratsy zany son zany. Reny hiran'i Big MC rehetra ireny an, dia ohatr'izany daholo ny niveau. Fa hafa mihitsy zany raha ohatra hoe son na zavatra tendrena ohatran'ny ingahy Rainiato. Zany na basy na inona nefa lasa aloha azavaiko azavaiko aloha fa misy zavatra mbola tsy niteniko hoe le baffle Mbola tsy nahazo le baffle tena hoe le 4 voies reny zany nampiasaina amin'io fa mbola ty Bose Bose 300 301 ty reflex ty io no nampiasaiko zao satria ny vidiny ndray a vola be ny vidianana an'io a de miandry kely ndray volana ray na roa volana ndray a vao mividy colonne tena mifaraka amin'ity. Fa na zany ara avoaka an'io io zany a, henonareo zay a, de efa hafa be mihitsy ny anona. De mivoaka ny basy, mivoaka ny qualité, ny inona moa, karantsana rehetraretra amin'ity hira tendrena. Henonareo am'izany le son. Ka zay le izy, ah, inona moa fampizarana zany le le resaka de ah, raha ohatra ka ho an'ny lisany manandrama ry zalahy ah. Nividy chaine hi-fi, indray mandeha anatin'ny fiainana vao mividy an'ilay izy a, taona maromaro, dimy taona, folo taona zay vao manova, raha vola zany lany foana zany a, fa hafa le fahafinaretana miheno mozika tsara an-trano a, manjary tsy inona moa zany tsy mandeha mivoaka mandehandeha fahatany lesy nefa tsara ny mozika, anaty fiara koa be dia be ny bandy tena tsy manana idée mihitsy amin'ny resaka son zany a. Mandefa mozika anatin'ny tômôbila boum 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 reny an bandy botolo reny bandy bato bato alefa mafy be le mozika anatin'ny le teo fiara mihozongozona hatramin'le fiara non. Raha mihaino mozika anaty fiara zany a, azo atao ny mandefa mafy fa rehefa tsara le le inona moa zany le système anaty fiara de tena hafa ny fivoakany. Zay toa moa raha mihaino mozika anaty fiara matetika hira na milamindamina na hira rock na hira ohatr'izany fa zay tsy tsy mihaino boum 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 reny olona tsy tsy mahafantatra mozika reny e, tsy mahay mihaino mozika reny, tsy mahafantatra an'izany son zany, tsy zavatra fantany. De mihozongozona mihitsy le fiara de mizesta ery izy eny amin'ny quartier ery hoe ah io fa tena ah inona zany mafy be le mozika alefany nefa izy anie zéro le le sofina tsy zatra mihaino zavatra tsara fa raha anaty fiara makanesa mihitsy any am'le fiara le le manao installation ana son tena izy reny Any amin'ny mpanao tuning ireny tena ahitanareo andry azy fa hafa ry zareo a ny mihaino mozika tena milay. Fampatsiahivana, raha mbola tsy mampiasa câble optique na HDMI ianao amin'ny zavatra henoinao ao an-trano dia aza mieritreritra hoe inona moa zany mihaino zavatra tsara. Efa misy elanelana amin'ireto na ity na ny anankiray le tsy tadidiko mihitsy le le anaran'le le câble anankiray iny fa tsy de tsy ampiasaiko an. Fa amin'izao fotoana izao an, na HDMI ara de misy ny HDMI afaka mitatitra an'le le inona moa zany le le son aiza moa izy teo le son 4K noteneniko teo. Ty zao io appareil ko an, de raha ohatra hoe aiza zany izy teo. Ah, le leke tsy hitako tampoka indray le le anona teo. Bon, tsy hitako le izy fa fa inona moa ao ambadika ao hitanareo a fa na ny câble HDMI ary misy HDMI 3 afaka mitondra le son 4K na 8K. Samy hafa. Ka raha mbola tsy mampiasa an'ireto câble ireto lisany an, de tsy tsy mahita an'izany hatsarana son zany. Fa zany son zany an, tena important be zany. Indrindra ho an'ny olona tia mozika ohatranay itony an, tena important be. Fa andramo, raha zatra mpihaino JBL le hoentina mandehandeha iny nareo an, de andramo an, mi-installer chaîne feo ohatrany de hitanareo an, ny maha samy hafa azy. Ho anareo vehivavy izay mihaino a, dia hitanareo fa mijanona hatrany ny vadinareo, tsy mandehandeha any izany, satria tsara ny zavatra inoana, mahafinaritra. Ka io ary ange na le télé, na hijery film milay be nareo a, amin'ny no ao an-trano, kanefa ny son, son tout pourri a, dia tsisy varany, andraso anie a, andramako alefa ny ny télé. Ok, discrètement sur le sol, le cobra, du coup, qu'est-ce qui se passe Il se sent en danger, il se redresse dans le panier, puis il ondule en suivant les gestes du musicien, mais c'est un comportement de défense. Il n'entend rien, et pas dans un délire, dis donc, c'est kiffant ça, c'est le nouveau DJ Snake Raha hijery film milay be nareo amin'ny amin'ny Netflix a, Relaza, qu'est-ce qui se passe? Tss, mettre à jour. Merde. Bouchon en tournant dans le sens inverse des aiguilles d'une montre. Et, et donc, oui, c'est pas, le, pas le même sens. Donc vous allez me dire, c'est vraiment, les gars sont Tena film taloha raha ty a, fa raha film am'izao fotoana zao tena hoe aiza re zany e. Bref, raha hijery film tsara nareo an, ka ny son ratsy an. De tena tsisy lavana azy. Raha ny tokony hoe zany, raha tena hijery film amin'ny Netflix aloha, tena film tena milay a, de mampiasa home cinéma, de baffle mifanaraka amin'io. Io zao baffle 9 mifanaraka amin'io, de tsy maintsy apetraka le izy. Fa rehefa mihaino an'izany anao, de nareo mikarantsana, tena any ohatrany any amin'ny salle de cinéma zany ny mihaino azy. Sura daholo indray.